Fali sy mivahiny an-tokantranonao andray amin'izao orana vaovao fanatanjahantena izao, miaraba tompoko lafy naharitra tompoko vavy. Manasanao ary anaraka ny antsipiriny vaovao fanatanjahantena antsika androany izay resantsika momba ny baolina kitra ny taranja iady ny taranja baolina lavalava, eo ihany koa ny familiana fiarakodia. Iantsika manomboka an'izay ara dia ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligue nanalamanga ho an'ny baolina kitra mitony fifaninanana amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligue nanalamanga. Mbola tsy fantatra ny nandrombaka an'izay anaram-boninahitra izay, ekipa telo no mitovisa tao anatin'ny poule des as tamin'ity herinandro ity, mbola mitatra herinandro indray izany ny fifaninanana. Ny ondrika teo anatrehan'ny LGCO plus miakanjo volomboasary amin'ny sary tamin'nysa rai no ohatra androany ny ekipany tana formation miakanjo fotsy. Lalao tafiditra amin'ny andro faharoa amin'ny poule des as na nidingana faharoa amin'ny fihediana ny tompon-daka ny ligue nanalamanga, ifandonan'ireo ekipa efatra voalohany taoriany ny dingana voalohany. Teo amin'ny lalao voalohany kosa ny aisa dia manandresy ny IFC tamin'nysa telo no ray. Taoriany ity andro faharoa amin'ny poule des as ity dia samy manana isa enina avy ireo ekipa telo dia ny tana formation, ny LGCO plus ary ny ASADMA. Nambarany filohan'ny ligue nanalamanga fa araka ny fitsipika dia tsy maintsy hirosoana ny match triangulaire eo amin'ireo ekipa telo ireo, ka ny alarobia sy ny zoma ho avy izao no anatanterahana ireo lalao ireo. Androany ihany dia efa natao ny atsapaka ho an'ity lalao triangulaire ity. Ny zoma ho avy izao izany vao ho fantatra ny ho tompon-dakan'ny ligue nanalamanga amin'n'ity taom-pilalaovana ity eo amin'ny taranja baolina kitra. Ny alahodisao kosa no anolorana ny amboara. Fara mitovy fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligue nanalamanga miditra amin'ny andro voalokosa ny savaranandro amin'ny fifantsanana fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara. Faritra maro nandray an'izay dingana ny savaranandro izay hijerenareo ekipa nampiandreo efatra ambinimpolo efa mionany amin'ny roa amin'ny telopolon-dalana na ny troisième 32e eo amin'ny fifaninanana izany. Marihana moa fa dia misy ny ekipa manaraka savaranandro izany eo anatin'ity fifantsanana fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara ity, izay nanomboka amin'ny faran'ny herinandro teo anisany andray lalao an'izany tetsy amin'ny kianjan'ny Carion. Nisy ihany koa nefa ny lalao tany Mahajanga tany, tany Tsiromandidy, tany Ambatondrazaka. Maromaro ireo fifaninanana sy lalao tamin'ny faran'ity herinandro ity tao anatin'izay dingan'ny fifantsanana savaranandro voalohany izay. Araka izao hitantsika izao dia mizotra ihany lalao eto amin'ny kianja sentetika ny Carion dia hoe somary ratsiratsy ary ny andro a andro tafiditra indrindra amin'ny andro voalohany amin'ny fiadinan'ny amboaran'ny Madagasikara. Ny lalao izay hoarahantsika rehefa avy eo dia ny fionana eo amin'ny STK akadimahoaka avy eto Analamanga sy zareo avy any Itasy dia ny ASFI izany. Ny andro lalao ary ny famaliana ny fanafena teo amin'ity fionana ity. Rehefa samy tsy natafiditra baolina nefa nyrotota tany amin'ny 15 minitra voalohany dia tao samy nanao izay ho afa ny teo amin'ny fanafiana vao nanomboka ny fizaram-potoana faharoa. Samy nahita herintsika mpidiram-baolina teto na ny AS FI manao fotsy amin'ny sary na ny STK miakanjo mena saingy tsy naompy tany amin'ny famaranana. Tsy mialaka a! Raha vizotry lalao dia tao nanatombo mpilalaon'ny STK akadimbahoaka teo amin'ny fitondrana baolina ary izy ireo no voakao mpandresy tany amin'ny hitra farany isarainy ohatra ny isarahana. Nasy tapakila iakarina midingana manaraka amin'ny fiadinan'ny amboaran'ny Madagasikara araka izany ny STK akadimbahoaka, raha nankorin-damby avy hatrany kosa ny AS FI avy any Itasy. Mihitsy anavy hatrany ireo ekipa resy nandritra ny lalao savaranonando ary ireo ekipa ny voakao mpandresy no manampy ireo ekipa efatra ambinimpolo efa voasokajy hiatrika ny dingany aparo ampy telopolon-dalana na ny 32e de finale nanomboka ny 10 aogositra izao. Raha ny vokatra vitsivitsy azo tao amin'izay dingan'ny savaranonando amin'ny fidina tompon-dakan'ny Madagasikara izay aloha, ny lalao natao teto Analamanga ny Santé Sport aloatra mangory nandresy tamin'nysa dimy no roa ny FCTFA Analamanga. Tany Tsiromandidy kosa ny ASBLR Bongolava nandresy tamin'nysa efatra no roa ny FC OBA Itasy. Mahiva tanàna moa Leopard Pittsburgh nandresy tamin'nysa ray no ohatra ny Boca Junior avany Boeny any. Tamin'ny Mahajanga kosa ny Akma Boeny dia nandresy tamin'nisa roa no ohatra ny Uscume avy any Betsiboka. Tany Toliary kosa lalao nytanterana tany amin'ny kianjany Toliary. Ny Trésor Analamanga nandresy tamin'nisa fito no roa ny AS Maki. Tany Ambalavao kosa ny Sika Ambalavao nandresy tamin'nisa telo no ray ny AS BMI Toliary. Lalao nytanterana tany Fianarantsoa tao anatin'izay dingana fifanitsanana savaranonandro izay ihany ny AMFC Analamanga indray io nandresy tamin'nisa dimy no efatra ny FC Tiavo avy any Fianarantsoa. Hitantsika amin'izany vokatra moa fa tany amin'ny fandakanany Turobio izany voatafa voaka ny AMFC ary farany tany Ambatondrazaka ny AS Saint Pierre nandresy tamin'nisa telo no ray ny set CCT avy any Itasy. Eo amin'ny taranja baolina lavalava kosa mitoy ihany ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligue nanalamanga ho an'ny divisiona voalohany elita voalohany amin'izay baolina lavalava izay songadina fandresena ho an'ny
TFM tamin'ity lalao androany ity. Na izany ary ireo ekipa misongadina tatin'izay ligue nanalamanga izay toy ny 3FB, ny COSFA, ny US Coupe dia mbola nanova fandresena tamin'ny lalao natao tamin'ny faran'ity herinandro ity. Nitarika tamin'ny isa telo ny besetroka manao manga teo ampanomboana ny lalao. Ny oharanympilalao amin'ny manjakaray io isy io tany amin'ny hitra faraika amby roapolo rehefa hita baolina ny tanina sy dropy saray izy ireo. Nitsombadika indray ny vokatra lalao ary teo no nanatombo tamin'ny isa folo no telo ny FTM manjakaray. Voasalan'ny cheminao folo no folo ny isa tamin'ny alalan'ny essai transformé tany amin'ny hitra fahavalo amby roapolo ny fizaram-potoana voalohany ihany. Roa minitra taorian'io dia nahita baolina ny tanina tsara dia tsara indray ny ekipan'ny manjakaray. Mandeha folo no telo ambin'ny folo ny vokatra teo ampialantsasatra. Nitarika nanomboka teo ny FTM ary izy ireo no voaka ho mpandresy tamin'ny sivy amby roapolo no telo amby roapolo. Toy izao ny vokatra teo amin'ireo lalao hafa nandritra ny andro fahatelo. Ny 3FB nandavo ny iza 17 tamin'ny isa telo amby fitopolo no roapolo. Ny stady nandresiny tamina tamin'ny isa folo no valo. Ny COSFA nampiondrika ny IRC tamin'ny isa enina amby roapolo no roapolo. US nivoaka mpandresy nalohana ny 3FI tamin'ny isa sivy ambin'ny folo no telo amby folo. Ny TFA nampiondrika ny STM tamin'ny isa telo amby roapolo no roapolo. Ary ny USA nandresiny TFMA tamin'ny isa enina amby roapolo no raika amby roapolo. Taranja baolina lavalava izay atrandry toaterahan'androany teny Tanjombato ny lalao famaranana teo amin'ny fifaninanana manelanelan'ny tompo lalaovana ho an'ny atsimondrano. Eo an'ny divisionna voalohany hitery zareo tompontany no nandrombaka an'izay amboara izay ny Dragon Rouge izany. Teo ihany koa ny divisionna faharoa sy fahatelo izay nitaterahan'androany avokoa. Ny ekipan'ny Dragon Rouge miakanjo manga amin'ny sary noho ny batany amboara nandritra ny fifaninanana manelanelana ny tompo lalaovana teny atsimondrano teo amin'ny skady senior ho an'ny taranja rugby. Tamin'ny isa sivy no fito nandresen'ny FBM manao mavo mainty amin'ny sary nandritra lalao famaranana teny amin'ny kianjan'ny Tanjombato io folakandro io. Anisan'ireo lalao famaranana nitanterahan'andro ihany koa ny teo amin'ny skady divisionna faharoa. Lalao famaranana nanehoana ny 15 Nazava ny Tanjombato manao maintso amin'ny sary sy ny USGRA Ankarobato manao manga. Enina ambin'ny folo no enina ambin'ny folo ny isa rahan'ny rotonta teo amin'ny fotoana ara-dalàna. Tany amin'ny Tirobino no voaka ho mpandresy tamin'ny isa efatra no roa ny ekipan'ny 15 Nazava. Teo amin'ny lalao divisionna fahatelo kosa tamin'ny sarombin'ny folo no sivy no nandresen'ny Dragon Rouge avy ny Tanjombato ny Pablo 67 hektara. Ny volana marotsa nanomboka ity fifaninanina ity. Ankoatra ny fampitaovana ireo ekipa avy amin'ny fanjakana dia tafiditra ao anatin'ny politika ny federasiona fijerenareo mpilalao ny fotiny ihany koa ny antony nanatanterahana ny fifaninanana. Ankoatra ny amboara dia nitolorana fitaovana ihany koa ireo voalohany sy faharoa teo amin'ireo sikajy ny faninana rehetra. Amaranantsika izay tontolon'ny taranja baolina lavalava izay dia ny fifaninanana ho an'ny sokajy vehivavy nanomboka tamin'ny faran'ity herinandro ity ihany koa ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligue nanalamanga ho an'izay sokajy vehivavy izay. Ny ekipa tompon-daka farany dia ny 3FB no nanokatra ny lalao tamin'ny faran'ity herinandro ity izay efa nanovo fandresena voalohany ihany koa tao anatin'izay fifaninanana izay. Nanindra hatrany amboalohany ny ekipan'ny 3FB manao mena fotsy amin'ny sary raha ny fizotra ny lalao teo amin'ny andro voalohany. Navita nametraka ny maha-ekipa tompon-daka farany azy tamin'ny Dondasa ny mpilalao ny 3FB ka ny fehitanteraka ny lalao. Isan'ireo ekipa efa sangany ihany koa nefa ny FTFA mifanena taminy teo amin'ny andro voalohany ka niezaka nampiasa ndona sy ny paikady rehetra ahafahana mampahombo ny fifanafiana saingy tsy nahovoka firy nanoloana ny fiarovana napetraky ny 3FB. Nivoaka ho mpandresy tamin'ny isa valo ambin'ny folo no valo ny 3FB teo amin'ny andro voalohany amin'ny fifaninanana top 8 natao an'ny sokajy vehivavy. Ny fifaninanana top 8 izay fifaninanana tao moana ny ekipa vehivavy mendrika indrindra eo anivo ligue nanalamanga. Samy latsikaritra angamba tao anatin'ny fifaninanana indrindra tao anatin'izay fidinana tompon-daka ny ligue nanalamanga izay sy ny lalao nitanterahana teny amin'ny kianja makino resantsika eto fa somary nanadio ny any ny mpijery satria tao anatin'izay andro roa ny fifaninanana tao aorianan'ireny fidinana tompon-daka ny Afrika ireny aloha hatreto dia mbola tsy verina mameno an'izay seza iny amin'ny fidinana tompon-daka ny ligue nanalamanga izay. Ireo mpijery rehetra tsy fantatra moa ny anton'izay na mbola eo ihany koa ny andro somary mangatsitsika. Hitra eo amin'ny taranja ay atokoa isika dia ny taranja kickboxing na fito ambin'ny folo efa
fantatra fa mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy amin'ny ity taranja aiady kickboxing ity hiady ny fiadiana tompon-daka eran-tany tanterahana any Italia. Tsy mijanona amin'ny 7 ambin'ny folo io nefa nisy ireo mpikatroka hiatrika an'izay fa mangataka ny mpanazatra nasionaly sy ny ampitomboana satria dia mbola misy ireo talenta afaka miady an'izay fiadiana tompon-daka ny Madagasikara izay araka ny nambaran'izy ireo hatrany. Raha 30 ireo mpikatroka kickboxing na voanjo tany am-panomboana anaraka ny fampivondronana dia 7 ambin'ny folo izy ireo no efa fantatra fa voatazona handrafitra ny ekipa pirenena malagasy azo any Italia hiatrika amin'ny fiadiana ny tompon-dakeran-tany amin'ny sokajo junior skade ny 9-14 ny volana septambra izao. Efa samy manana mpikatroka voasafidy ao anatin'ireo mpikatroka 7 ambin'ny folo ireo, ny ankamaroan'ireo ligue paritra toana Analamanga, Toliary, Morondava ary Fianarantsoa. Mety mbola ihampy anefa nisan'ireo mpikatroka kickboxing nandrafitra ny delegasiona malagasy amin'io fotoana io raha ny fanazavany ny tale teknika nasionaly. Mbola mangataka amin'ny président fédération zany zahay hagnampiana le lista zay tokony andehana satria 7 ambin'ny folo zany no tokony andeha, fa zay nefa mety tsara zahay, mety olona tsara hagnampiana le combattant tokony andeha. Mitoetsy akanto isan-kerinandro ny fanazaran-tenan'ireo mpikatroka kickboxing. Isy ny ady fiantsiana ho atrehan'izy ireo afaka herinandro ho fitsapana ny ho foandrefesana ny fahaizamanaon'ireo mpikatroka tsirairay avy. Mikasika an'le defi afaka herinandro zany zay atao amin'ny 3 ao anatin'ny fanomanan-tena n'le ekipa nasionala ihany io dia tsy maintsy nanao an'le defi le senior contre an'le junior zany amin'ny 3 zao, dia petsaka ny komba hitantsika amin'io zany satria hitestenan'ireo ankizy le junior koa zany manao ona mety ho azakantsika n'le komba international zay tsy andreto junior vaovao reto. Reto avy ary ireo mpikatroka hifandona mandritra ny ady fiantsiana afaka herinandro izay. Eo amin'ny sokajy lehilahy latsaky ny 150 kilao, Davida Iona amin'ny Lario, Patrika hifandona amin'ny Figo ary Justin sy Riki no hifanandrina. Latsaky ny 450 kilao kosa Johnny sy Billy, Rokayas nantenaina, Tsiory sy Jose, Faray sy Nirina, Erika sy Faly ary Menavolo sy Papilika. Latsaky ny 750 kilao kosa Navalla sy Komando, Severin sy Alain. Latsaky ny 50 kilao Rody sy Fazarali. Latsaky ny 30 kilao Julien sy Erzo. Latsaky ny 70 kilao Kael sy Bolo, Brian sy Nain, Lino sy Pascal. Eo amin'ny sokajy vehivavy kosa dia Yalida hifandona amin'ny fahendrena ary Faratina sy Miora no hifampitsapa, Natasha sy Rindra ihany koa. Hitantsika amin'ireny fa dia ankoatran'ireo nandroboka ny medaly volamena teo amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika tany Kamerona farany teo dia miakatra ao anatin'izay fifaninanana izay ary efa misongadina ihany koa ireo sokajy zandry indrindra ireo avy any amin'ny faritra ireny mpikatroka ireny izay ny ankamaroany dia avy any amin'ny faritra avokoa noho ny fitiliana nataon'ny teknisiana tao anatin'izay federasionna malagasy ny taranja aiady kickboxing izay. Ifindra eo amin'ny familiana fiarakodia kosa isika fifaninanana feno tanteraka ny andihan'ny fadimy amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara ho an'ny slaloma izay nitanterahana tetsy Bevalala. Ankoatran'ny fifaninanana tao anatin'ny andro ratsy dia hita ihany koa ny fifaninanana azakazaka tao anatin'ny alina tamin'ity andihan'ny fahadimy ity. Tafiditra anatin'ny fankalazana ny 50 taonan'ny kluban'ny MFA ity 5e manche amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara ho an'ny taranja slaloma izay nitanterahana teny Bevalala ity. Nizara roa ny dingana ka ny maraina no nanovana ny premier manche ary ny hariva kosa ny 2e manche izay samy mizara roa ihany koa. Nanahirana an'ireo mpanamory teto ny fahasimban'ny pista no niorana tamin'ny tapany maraina. Niaina avokoa ny fepotoana vita an'ireo mpanamory rehetra ary sahirana noho izany. Ny maina kosa ny lalana rehefa niditra tamin'ny 2e manche ny hariva. Samy nanao izay ho afany avokoa ireo mpanamory rehetra anarenana ny lesoka. Mbola mitana ny laharana voalohany atreto hitojy rabe mananjara teo amin'ny sokajy SSV toy izao ny fahitany ny fifaninanana iny. Problema tsy dia nisy fa izay lalana malamy izay. Ny alina voalohany izay vao nanao slaloma tamin'ny alina, mila concentration be. Amin'ny alina ilay izy risqué kokoa ilay manatsara temps loatra. Rehefa concentré tsara dia tsy dia misy atahorana.
Fientanteraka amin'ny fifaninanana zany isan'ny fifaninanana ao amin'ny hazakazaka amin'ny alina iny izay mariana ihany fa tsy dia misy firy raha eto Madagasikara izay fifaninanana izay ho an'ireo mpikarakara rehetra ao anatin'ny mansana ny andihany amin'ny fidinan'ny tompon-daka Madagasikara saingy tamin'ity andihany fadimy ity izany dia hita izay hazakazaka tamin'ny andro alina izay. Iresaka momba ny taranja tsipika nety betsika ao anatin'ny zanam-pandarana zave ao anatin'n'ity vaovao fanatanjahantenantsika androany ity. Ity taranja tsipika nety bety izay hanana malagasy andrarezina maro tokoa. Anisan'izany no entsika amin'ity ariva ity fantatra misorona analina hoe tremo izay hiaraka amintsika ao anatin'izay vy androany. Izah zany a raha fetra anatsatremo ariva intso atsony minarina hoe trema ny afantaran'ny mpanao baolina zany. Enina amin'ny telopolo taona ny trema amin'izao fotoana izao mbola milomano tanteraka ao anatin'ny tontolo ny tsipika netibe ny lehilahy ankehitriny raha tany amin'ny fahazazana izy no nanomboka ny lalao ny tsipika netibe. Fony fahazaza zany dia efa nilalao an'ilay petanky a fa tamin'ny taona dimy sy roa arivo vao tena hoe nilomany tao anatin'ny petanky. Nahatonga an'izay moa zany a dia le fahazazana mihitsy zany teo amin'ny toerana izay nahalehibe a dia nisy an'io petanky io teny amin'ny tokotany filalaovana akoatra ny foty moa zany dia lasa tatiorina moa zany noho ny hoe nanambady ohatra ny tsy navita tsony an'lay foty a dia nivadika tanteraka taty amin'ny petanky izay hita fa tena sady vita izay tsana ny vita izay mbatana. Ny taona dimy sy roa arivo itremany nahazo ny karapiralaovana na lisansy avy any amin'ny federasiona malagasy miahy ity taranjy ity. Roa taona tatiorina ny taona fito sy roa arivo dia efa voahosotro tompon-dakana nalamanga ny tenany. Ny taona folo sy roa arivo ny fahatsiarovana tsara indrindra ho an'ny trema teo amin'ny tontolo ny tsipika nety be. Fahatsiarovana tsara indrindra angamba ny tonga dia fantatry ny mpidi baolina fa dia ilay nazahoana an'ilay fiarakodia tamin'ny taona folo sy roa arivo. Tomobilina vaovao izy io ary tournoi izay goavana noho ny championnat ao izy ny fitenin'ny mpidi baolina. Dia iny angamba ny hitanay hoe fahatsiarovana tsara indrindra tao anatin'izay nalaovan'izay. Raha teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena maro efa natrehiny indray dia isan'ny tsy afaka ao an-tsainy ny fandraisany anjara tamin'ny fifaninanany iraisam-pirenena natao tany saint pierre la réunion ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo. Akoatra ny fanazaratena sy ny fiatrehana fifaninanana tsy akiato dia antoka amin'ny fahombiazan'ny trema eo amin'ny tontolon'ny tsipika nety be ny fahaizany misafidy ireo mpiara-milalao aminy na eo amin'ny fifaninanana triplete natao an'olo telo miaraka na ny doublete ho an'olondroa. Amboara efatra amby telopolo miampifankasitrana enina tretiny hoe fahazon'ny trema tao anatin'izay taona maro ny lomanosany tao anatin'ny tontolon'ny tsipika nety be izay. Efa raim-pianakaviana ary manana ny antonasa no famelomany ankohona ny trema. Tsy miteraka sakany eo amin'ny filalaovan'ny tsipika nety be nefa izany satria dia mpanohana mavitrika azy ireo ankohonana raha ny fanazavany. Fisaorana ho an'ireto vady aman-janako izay mamety sodrano angamba ny lazana azy satria hatramin'ny fonony vao nanomboka nanao mihitsy aho izany no efa namela ahy izy ilalao a dia ny fandranany fiainam-pianakaviana ny maraina moa izany a vao mifoh a dia mandamina ny tokantrano a aorianan'izay dia miasa mitapakandro maraina dia nitapakandro ariva moa izany dia efa natokana mba hialana voly amin'ny entraînement sy ny matsy izay atao. Ny zanaka efa tezaina somary efa mampianatra dia mampianatra n'la bazy rehetra mihitsy a zay traikefa kely mbananana dia efa mba homena an'la ankizy ateriana zany amin'izao. Mbola nofinofony trema amin'ny ho avy ny andromboka ny tompon-dakera-tany sy hitondra ny anjara-biriky no fampandrosoana ny tsipika nety be eto Madagasikara. Ny azoko ambara dia ny mpilalao gasy a dia manana ny fahaizany tsirairay individuel zany manana an'izay tsika gasy a fa ny hitako hoe tsy ampy zany zay tokony ho renforcena tokony ho ampiana dia ny eo amin'ny fampifivondronana an'la kipa tsirairay avy zany fa namba manana hery sy tanjaka ohatra nyzareo vahiny satria hitako hoe zay ny tombony vahiny zany eo amin'ny tsipika nety be eo amin'la lalao tsirairay izy a tsy dia marisy antsika gasy fa raha ohatra koa zany izy eo amin'la fiarahana mafy be izy satria izy mandalo formation.
Akotra emboare fazo nzaidi vatafakata ni mtingena famarana na vidina tupundaka Madagaskara. Yankuizi miandre le tingena fafito mze vidina tupundaka ni Madagaskara izai. Saimbol, tungandra izi andruandi, afti ni mamasa na nzirpula taonati ni pool desasi ina nuresanti waratiki. Tensaraka tsy nisy naratra natao ihany fa tsy nahitan' izay ho tompon-daka dia ireny hitantsika ireny fa ekipa telo no mitovy isa tamin'ity polo dezasa efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity izy amin'izy telo ireo ary nitokony ho tompon-daka n'ity ligina nalamangy ity ny hita aloha izany izao dia tsy mahombo ny fandrafetana ny dingana farany amin'ity fifaninanany ity tsy voadinika atao anaty lalàna ny fifaninanana hoe mety isy ny hitovy isa amin'ny fandreseny nefa tsy nilaina akory ny isan'ny baolina nampidiriny tsirairay avy iza ny diso amin'izany tonga indray saim-baolina sy ny tenindreriny fa inonindray izao ny olana tany ny olana tany tsy misy fa ilay olana ho avy no efa fantatra inonindray izany olana ho avy izany e ka ny olana anie dia amin'ny alarobisy zoma hony no miveriny iray ny baolina ho an'ireo ekipa telo mitovy isa dia inona ny olana amin'izany e hainao mihitsy any eny olana amin'izany e tsy nisy nidirako izay olana anareo taniny na ny fifaninananareo no mihitatra ohatra ny teteza mihita teoko izany lazainao olana eny ariko tandre moary manakatsakana eo fa mba hijery ny toniny ahy amin'n'ity herinandro ity so mba miery ilay bandy dia lazaina fa mahitahita programa fahatanytany eo ka ive izany ny olana e mba no heveriko zavatra afa nareo ny tokony isaina fa matoy io mitoy indray dia miandry ny rakitra avany aminareo mpijery indray ny mpikarakara sady nareo ihany koa ilay tsy mety leopantsy ka tonga amin'ny fitenenana hoe miverimaina ohatra ny mpijery polo dezasy ny tena reraka ny mpandresy tsy fantatra etsika maranana ny vaovao nyfanatanjahantena antsika androany kosa ao anatin'ny tsiaky teniteny dia ny fifaninana tany mahajanga tamin'ny farany herinandro teo dia ny famararana mandroso ao anatin'ny fidinany amboaran'ny rano masombe indianina nitoy ny fiadina tompon-daka ny ligina nalamanga miditra amin'ny lalao anyroy fiereo ekipa telo ny lalao amin'ny faran'ity herinandro ity mba hahitana ny mpandresy miditra amin'ny andro voalohany fiadina tompon-daka ny ligina nalamanga eo misokajy vehivavy amin'ny taranja baolina lavalava efa miroso midinga savaranantany koa ny fifantsanana amin'ny fiadina tompon-daka madagasikara taranja baolina kitra andinany fadimby ho an'nisy lalao manisy ny fifaninanana tamin'ny andro alina izany dia nentina taminao tao anatin'ity vaovao nyfanatanjahantena ity mbola mamefotoananao nefa izay amin'ny herinanitoy izao amin'izay vaovao nyfanatanjahantena izay atrandry velomo tompoko